Manolotra ny arahaba tompoko. Ary izay hatrany no mamaritra ny toetry ny androntsika. Araka izany dia saika andrahona arahana orana malefaka indraindray ny any amin'iny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iny. Ho antsika amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany kosa dia anjombona amin'ny ankapobeny na andrahona izay mety arahana erikerika manify eny antsefatsefany eny. Raha mahakasika ny maripana kosa indray dia ao anatin'ny ati-ririnina tanteraka no misy antsika amin'izao, izany hoe saika hangatsiaka hatrany aloha izany ny andro amin'ity herinandro ity. Raha ny any an-dranomasina kosa indray ary no asiantsika resaka dia rivotra aloha ny andro amin'ny ankapobeny any amin'iny morontsiraka avaratra atsinanan'i Madagasikara iny. Misy mihitsy aza moa ny filazana ny amin'izay hamafin'ny rivotra izay manomboka aty Cap d'Ambre ka hatraty Antalaha izany. Torak'izay ihany koa ny any amin'iny morontsirak'i Sofia sy Boeny iny, saika handrivotra ny andro amin'ny ankapobeny ka dia mila mailo hatrany izany ny mpampiasa ny ranomasina sy ny mpanjona ny ranomasina rehefa mivoaka miandriaka. Andao hojerentsika amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina. Hisitraka orana malefaka aloha ny any amin'ny manodidina ny Antsiranana voalohany sy faharoa, ny faritr'i Sava ary ny morontsiraka Analanjirofo iny. Torak'izay ihany koa ny morontsiraka Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany. Andrahona kosa, amin'ny ankapobeny, ny any Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Mety hisy ihany moa ny erikerika manify eny antsefatsefany eny. Ny faritra sisa rehetra moa ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray, hitohy hatrany aloha ny orana malefaka any Antsiranana voalohany sy faharoa, ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary ny miitatra hatrany Toamasina. Torak'izay ihany koa ny morontsirik'i Vatovavy Fitovinany, ny faritra Atsimo Atsinanana, miitatra hatrany Iakora sy Ivohibe. Andrahona kosa amin'ny ankapobeny, mety arahana erikerika manify izay ny takariva na ny alina, ny aty amin'ny faritra Atsinanana, Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny alina kosa no vinavinaina hisitraka orana malefaka ny any amin'ny faritr'i Sofia sy Diana iny. Ny faritra sisa rehetra moa ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny mahakasika ny maripana kosa indray, dia manodidina eo amin'ny 8 ka hatramin'ny 11 degré celsius eo ho antsika eto amin'ny afovoan-tany ny ambany indrindra, 17 ka hatramin'ny 19 degré kosa ny maripana ambony indrindra. Morontsiraka atsinanana iny izao dia eo anelanelan'ny 17 ka hatramin'ny 26 degré celsius, raha toa kosa ka 18 ka hatramin'ny 32 degré celsius ny any amin'iny morontsiraka andrefan'i Madagasikara iny. Hananika hatrany amin'ny 34 degré celsius ary moa izay any amin'ny manodidina ny Mahajanga, Maevatanàna ary Analalava sy Antsohihy ihany. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso tompokolahy sy tompokovavy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.